Mbola tsara mbola tsara tsika jiaby vahoaka malagasy tsy ankagnavaka, mbola tsara koa moa tsika jiaby vahoakan'Antsiranana. Hitahitsaintsika moa raha jiaby mandalo mikasiky colonel Mickaël igny, bon tentative de meurtre volaindreo zegny, io moa tsy nino fa reo baka ampovoantany fo zegny tsy mankasitraka ny côté mitondra ny pouvoir io. Kanefany trois président zay olo boka tam côté nande nivote président io ke amzao fotoana zao mba mahatsapa tsika zany kanolo avy agny am faritry mba mifidy olo tsika fa zegny ny hitanareo ndraiky olo namatsika ao am faritry ao mande mampatanjaka olo nande namono zanakatsika tao kara ataony Marc Ravalomanagna zegny zava igny monsieur le maire igny mila mpanonga voninahitra ny monsieur Marc Ravalomanagna olo fa namono olo tam tanàna tao. Zegny ave za managna tsaotsao hoe Jean Luc ty tsôfo nisy raha tsy manjary nataon'izy ty niaraka tamin'i Marc Ravalomanana tamin'ny naviany tamin'ny tanàna io tô. Maro boka olo mivolagna hoe izy ah tandafy taty andafy ty koa ny olo mahavita mijotso e. Za zao ty aty za mahavita mijotso agny mandeha miady agny. Donc tsao misy pacte nataon'izy tamin'i Ravalomanana ary misy secret maventy koa hain'i Ravalomanana mikasika izy. Mbola ho hitantsika raha jiaby zegny e. Fa amizao fotoana zao tsika méfier. Zegny ny hitanareo olo nandeha nagnano propagandy ny Marc Ravalomanana am tanàna io ao, méfier parce que tia tsy tia atsika zanakan'olo avy agny am faritry ady ty tsy maintsy ho avy parce que reo olo fa zatra mihina lionareo isan'andro aby io mbola tsendriky voky lionareo reo io fa reo mila taranakandreo koa mipody mihina lionareo ndraiky zegny naviany colonel Mickaël ty mila vonendreo. Raha nataondreo namono iry Sibongy namono olontsika jiaby maventy tam tanàna io tô ary izy mila andeha ataondreo zao io. Za matoky zalahy fa izy koa nisy olobe ny araiky naty vaky adim-poko am tanànan'i Madagasikara io. Karaha tam Rwanda igny. Tsy mety tsy avy karaha zegny raha ty parce que reo zao tsy hijanogno fa zatra magnambanimbany malagasy zatra mangalatra ary hiagnany kibon tanin'i Madagasikara io ivilomandreo agny ivelany amizay fa tsy ao Madagasikara agnajariandreo volan'i Madagasikara nahanindreo io agny ivelany karaha ataon'i ry Marc Ravalomanana regny agny Afrique du Sud Volan'i Madagasikara jiaby dispatcher-ndreo agny ivelany, eran'ny fa ampy politique reo mandeha mampiasa antsika am côté agny, mandeha mizary zanaka côté mpisolelaka regny, regny namiagna vôla, regny mandeha mi convaincre la famille nany mivote koa olo mandeha mananjanaka reo amina marais. Aoka tsika zao fotoagna zao tsika hitambatra amizay fa lerany fitambarantsika, lerany tsika zao io vigilant magnaramaso Am tanànantsika ao, azovy ny ennemi-tsika, azovy tsy ennemi-tsika. Parce que am tanànantsika ao mbola misy maro olo tsy mankasitraka ny Etat fédéral. Ary olo koa fa tsy nankasitraka ny Etat fédéral io ao am sisin-tany ao, arevanareo maso izy. Ary efa nareo maso fa tsy mankatia anareo olo igny. Izy koa tsy nankasitraka etat federal naka fa ambarako, naka fa tognoniko am monsieur le maire ty, monsieur ty tsy mankasitraka ny etat federal ary mi critique ny etat federal. Izy miteny fa izy mankatia tanànan'i Diego, mankatia tanàna io andeha handroso fa etat federal ndraiky tsy tsy mila velively. Mila magnova toe-tsaigny ny volagniny. Olo fa maty mosary zegny mila magnova toe-tsaigny jusqu'à izy maty. Anao manino ke andeha hagnova toe-tsaignin'olo aby io? Ivoahan'ny rafitra io anao mahita karakôry, miôva rafitra io, eo mahita karakôry fivoahan'ny toe-tsaignin'olo. Aoka anao magnambanimbany vahoakan'i Diego io sipa. Basy maintenant fa hainay ino lalagna anao ndraiky Marc Ravalomanagna mbola tia agnamipody faty olona ataon'i Marc Ravalomanagna jiaby tam fotoagnany zanadambo Monsieur le maire tu l'as rien compris encore monsieur le maire fa zay hitanao io opposition. Fatin'ny zanakan'olona andeha nalevigny Marc Ravalomanana tagny Ivranto ao, nataondreo fatin'ny sarambabe karaha mandevigny amboa, fatin'ny zanakanay tô, iny tsy afaka mémoire anay monsieur le maire, tsy azo anao na complice tsy hain'ino fa bon mbola ho hita eo ny marigny. Fa anao fa nagnaboaka preuve maventy zegny fankasitranao Marc Ravalomanana, kanefa ny Marc Ravalomanana président nampienketo Tananarivo, nahazo vahagna, bokeo namboariny lalabe fitateragna riagnan'i Madagasikara miakatra agny Tananarivo, voilà, nagnamboarany lalagna io, fa izy koa fiaignan'olo tagny amy côté nilentiky jiaby monsieur, ary tsara vahoaka malagasy boka nahita am raha zegny anareo niaigny am raha zegny tam tanàna io tô. Ny egny, entreprise jiaby ravagna. Voilà, zegny président volaninareo ke nanjary tam tanànan'i Madagasikara io. Donc izy koa président Marc Ravalomanana nanjary donc Ratsiraka donc nanjary donc 10 fois plus, parce que Ratsiraka tsy nandravagna entreprise n'olo jiaby tamy tanàna io tao, entreprise maventy jiaby tao. Ratsiraka tsy nandeha centraliser passeport Taninarivo agny, tsy nandeha centraliser magnano permis, il faut Taninarivo olo tsy haiko fasikiliny bateau, nandeha ni-expulser péché froid. Au contraire, Ratsiraka ni-installe raha jiaby zegny. Ke niany anareo volagna trois président iny ke nisy raha tsara nataondreo amy tanàna io, Madagasikara nanjary devenu à zéro. Donc olo avy ampovoantany tsy mahay mitantagna ny Madagasikara io, ary mitantagna ny fitiavan-tegnany nataondreo. Ke fitiavagna ty zao fa navy amitsika zanakan'olo avy agny amy sisiny-tany, ary ty tsy ambelatsika koa ty fitondragna ty. Oka tsika hitambatra amizay tsika zanakan'olo avy agny amy sisiny-tany, Antandroy zegny, Sakalava zegny, Betsileo zegny, Tsimiety zegny, Antemoro, Antesaka, atsika zanakan'olo jiaby, taranakan'olo jiaby avy agny amy faritry. Oka tsika hitambatra, fa raha tsy mitambatra atsika amy fotoagna zao io, de taranakanareo mipody amin'ny esclave, parce que vahoaka Antaninarivo tsisy raha hafa agnatin'ny toetsainareo raha tsy hananjanaka atsika avy agny amy faritry. Donc tsy fihavanana raha tadiavindreo boko koa zay koa fa volagna eto volanindreo fa zay ny raciste tsy tia reo. Reo mitetika amoniry havanay fa zay koa fa volagna zay ny raciste. Bon, za tsy mijery igny baka, parce que ino, za mahay ny marigny ndraiky tsy marigny, za mahay cœur anakahy raciste sa tsy raciste io. Za tsy mijery volagnan'olo ao, même ro magnasa Facebook ao ro tain'amboa aby io, parce que ndraiky compte fake ndreo, za raha magnasa direct amy compte fake ndreo io aminakahy boisor anao azovy anao karaha ataonay eto. Zay hain'olo jiaby amy donia eto, za hain'olo jiaby amy tanàna misy za ao. Fa izy koa nareo mivolagna amin'io compte Facebook io, aza atao boka compte fake nareo fa boisor anareo izy koa nareo olo marigny amy donia ty, fa sora sidriky ao atao compte fake, atao soran'olo hafa zegny ma raha mety amy donia ty aboa. Fa za teto mitorogno raha fahamarignana ary mitologno ho antaraniky anakahy, ho antaraniky ny Malagasy rehetra. Fédéralisme zegny bénéfice ny tsirairay zanagasy fa tsy bénéfice n'olo tokana. Merci ry havako aby. Assalamu alaikum warahmatullahu taala wabarakatuh. À la prochaine fois, inchallah. Za magnambara raha mikasiky maire ty bebe kokoa, fa za mbola mangala renseignement, parce que tsy rary raha nataony maire igny, colonel Michael navy Diego izy milefa miala ao, fa haintsy raha beky ny président zegny koa avy tokony faregnina mialoha anao maire. Fa Ravalomanana ndraiky nandeha ny organiser-ny, mila andeha gnefa olo amy tanàna ao, andeha tsena Ravalomanana, olo fa nandeha namono vahoaka nantsiranana, ary olo nandetiky zegny province jiaby magnerany Madagasikara, sauf ao Ambalamanga ihany zegny namiany bénéfice ny fitondrany zegny avy ny olo avy eo Taninarivo ihany. Tegna beaucoup mankasitraka ty fitondrasany Ravalomanana ty, parce que voilà, izy roandro izy nitondra ro zegny nandeha nananjanaka olo ta olo navy tagny amy faritry jiaby, olo tamy faritry jiaby. Ravalomanana source zegny avy nantoko TGV Timo antokony HVM, ça c'est le même chose, parce que ta fitondrasana ro raha telo aby zegny, c'est le même chose. Donc fitondrasana boka eo ro boka Taninarivo ao ry havako aby. Ok, ke atsika zao tsy andeha andatsika vato amin'olo avy ao Taninarivo ao, parce que fa tsisy varany eky ny fihavanana nandeha robatindreo fa nivonendreo taranika atsika bakô ny robatindreo raha jiaby magnerany sisiny tany agny jiaby, fa tsisy eky fiainana. Oka atsika andeha agnaraka hevitry fédéralisme am'izao fotoana zao io mitsangana ny fédéralisme atsika mba misy ny fahaleovantegna atsika mitantagna ny budget-tsika io afatsika mi-développe, tadiavatsika avenir ny zanaka atsika. La victoire ou la mort, inchallah. Atsika hiady jusqu'en farany. Mba managna fona ro olo avy agny amy la côte, fa tsy zava ro Taninarivo ao karakory ataondreo ao. Atsika mivolagna, atsika olo avy agny la côte, atsika maro guerrier, maro fanorolahy zalahy. Aboa kera io zalahy, aboa fa tsy taraniky anareo amina mare andeha robatin'olo avenir andreo, andeha ngiringiren'olo antampondoha ambanimbaniagna tsy nianatra e, fa kimbendreo boko amizay sahendreo tsy nianatra zegny fomban'olo avy ao Taninarivo. Ro io koa avy andafy aty, ro mahita vazaha magnaja karaha mpanjakandreo, parce que any ro matahotry fahaizagna vazaha. Nefa ndraiky amitsika ao ro mandeha magnambanimbany Malagasy mitovy amindreo avy ao amy sisintany, parce que noho io ro tia hagnano vazaha ireo mila hitana io texte nataony Ramanantsoa io, mila tanandreo. Io mbola fahavazanagna ny raha jiaby io, karaha io zegny rô benefice izy nanjary merina zegny nanjary mananjanaka malagasy samy malagasy zegny raha mahazo tanindrazagna antsika io ry havako aby ke atsika zo hitologno amizay jusqu'à la mort mon frère Jolera atsika tsy miala aminy colonel Mickaël Incha Allah Taala la victoire ou la mort etat federal Salamo alaikum.